Akory aby daholo nareo. Resaka an'le momba ny lémurien sy le sokatra nalefa tany Thaïlande iny. Za nalefa tany Thaïlande moa tratra tao amin'ny aéroport ny Thaïlande. Dikan'izany normalement ny entana mandalo scanner, de ahoana ny tsy ahitany zalahy hoe misy sokatra misy ho 1000, de misy lémurien misy ho 40 no mandalo eo amin'ny scanner an'zareo, de tsy hita fa nanjavona, tsisy ininona comme par hasard, comme par magie et tout ça, tsy hitandry zareo. Nefa mandeha avion tsika, raha mandeha avion tadidy raha tsika mandray aéroport sy mandeha miakatra te miakatra avion, de savana daholo ny entantsika, de jerijerena daholo zao rehetrarehetra ao anatin'ny entantsika zao. Fa maninona ny 1000 sokatra sy 48 000 lémurien tsy hita? De ahoana ny hoe any ny ministre de l'Environnement miala pasy, miala bala fotsiny sa dondrombelona? Non, tsy dondrombelona izy, fa ny zavatra hainy de ny ampisiana pidina ny Madagasikara. De zay ny feuille de route efa teneniny vazaha hoe ataovy manemany Madagasikara, de io mihinany amaniny io. Donc je continue. Sady zay fantatra antsika tsara fa raha ohatra hoe avion zany de resaka hoe avion privé de raha re avion privé de le Ravatomanga daholo manana ny avion privé rehetrarehetra. Donc zay koa zany de zavatra hafa tokony ho afaka jeren'ireo mpitondra fanjakanareo sy mpitandro filaminanareo, fa que tellement vo arrosé, tellement ils sont achetés, voavidim-bola poriny zareo sady zay tsisy éthique intsony zany, de tsy matetra an-jareo intsony na mangalatra ny espèce endémique, c'est-à-dire ny biby tsy misy raha tsy ao amin'ny tanitsika ihany, na sokatra io na lémurien io de ao amin'ny tanitsika ihany eo misy an'io, tsisy any an-kafa any, fa ao amintsika ihany no misy an'io. De jerenareo amidin'zareo de ataon'zareo varimora any Thaïlande. De ny entreprise n'le Ravatomanga ny ao ambadika ao koa maninona ny zareo tsy na manombo ndrareo tsy na efa manana monopole koa amin'ny savany ao amin'ny doanina ao ny entreprise Ravatomanga? Ina moa ny anarany iny? Izy na tsara ozy isany Fanirisoa zay ny anaran'le teo, Amarante sa ohatrohatry zay ny anaran'le entreprise ndry le Ravatomanga. Fa io efa ça fait quelque temps que mifandeha ny misy olona mandefa na sary de mandefa na ny filme ana atsokosoko ny zavatra ataondry Ravatomanga ao anatin'ny aéroport ao sy ao anatin'ny que ce soit ny aéroport de Nosy Be ao, ny aéroport ao Ivato ao, de mifandefasandrareo atsokosoko ny volamena par exemple. Bon, tsy resaka fandefasana sa tu veux regarder la télé, hein? Lis-moi quelque chose et après. Non, t'as déjà fait ta lecture. Bon, oui, tu peux regarder la télé, mais tu ne fais pas fort parce que moi, je suis en direct, Lucas, et normalement t'as pas le droit, hein. On est en semaine, hein. Bon, désolé, il y a mon fils qui cherche à regarder la télé. Donc tu restes 30 minutes maximum, ok? Après, tu nous fais le couvert. Merci. Donc je continue. Salut Louva. De tasa moa no resantsika, de ny entreprise n'le Ravatomanga no nanala ny entreprise taloha mpisavany tao amin'ny doanina tao sy ny tariny tao de ndrareo zao manana ny monopole. Fantaneko anareo fana zany hoe monopole zay eo entreprise anankiray ihany no misava entreprise anankiray io nefa manana conflit d'intérêt ao anatiny ao, satria izy mandefa entana sy manondrana entana, de izy ihany zany no misava ny entana alefany sy aondranany. On appelle ça conflit d'intérêt. Ny conflit d'intérêt zany à partir du moment où rehefa tsy haindrareo migérer an'le izy, de là on tombe dans la corruption. Tsy haindrareo no mitondra anazy amin'ny fomba madio, de on tombe dans la corruption. De normalement rehefa ianao mpanondrana entana, tsy tokony ianao mihitsy ny sava ny entana, nefa ao Madagasikara ny olona mpanondrana entana izy indray no misava entana. De tadidiko ty, raha ohatra le olona niasa teo ina moa tiako tenenina? Mody nanao tsy nahita ny les 1000 sokatra sy les 48 lémuriens. De zavatra simple be zany, nahazo baiko avy any ambony zany izy, nahazo teny izy tany ambony tany hoe ndry nandry Rajojo na ny le ministre de l'environnement aloha hita hoe vendrana be, nandry Rajojo na ohatrohatr'izay. De reny a no reny no name baiko, de reny a no de ny tao ambany tao nanaraka. De zay a, on n'est pas dupe, fa tonga de nenay le gros poisson tokony hoe alatsaka eo, tonga de atao any, de atao avy eo asivy procédé an'le Ravatomanga. Moi, nous, on veut une enquête officielle satria ny entreprise ny Ravatomanga no misavany eo amin'ny aéroport ao. De on veut une enquête officielle hoe tena nadio sy clean ve ny nataony zareo tao. Tsy le olona le hoe nijery an'le scanner hoe olona manemaniny kely ary a ny tiana hilatsaka eo, fa le olona tena manao an'le trafic avo lenta, si on appelle ça des trafic avo lenta, trafic en bande organisée. De zay ny tetavinay a tokony hivoaka eo. Zay ny tenako anareo koa hoe soyez vigilant. Bon, j'appelle, za miantso ny olona rehetrarehetra, ny influenceur rehetrarehetra, surtout les lanceurs d'alerte. Rehefa manao vidéo nareo de aza atao amin'ny teny gasy fotsiny fa siva de ataovy amin'ny teny vazaha koa, satria mila fantatry ny olona rehetrarehetra eran-tany a ny zavatra misy ao Madagasikara. Tsy hoe mieritreritra hoe on ne cherche pas, tsy mitady ny appui vazaha tsika na ny appui inona, fa mila fantatry ny olona ny zavatra misy eo a azahoana légitimité anasorana an'ireo rehefa avy eo. Misaotra amin'ny fampahafantarana. Je t'en prie, les diary maditra kokondra coucou, salut, volon'ny aina ireny. Donc zay de le vary mody mena vary tena izany, de mody mena koveta, de mody ana, de mody falifaly nareo ny tokony ho anakarena be nao zay e, tokony ho trangeza be no anananareo a, de tomobile, de manana PlayStation 5 daholo ny zanakareo an-trano, raha ohatra ka olona mahay mitondra ny eo amin'ny fitondrana, olona manaja ny maha malagasy ny malagasy a, ny olona mame marché, ouverture de marché interne et national ho amin'ny malagasy a, fa tsy manondrana ny arena kibony tany amin'ny malagasy a, ny arena ny faune et la flore amin'ny malagasy a, tsy manondrana an'izao rehetrarehetra zao. Ny bois de rose moa zany a de société SDV, satria ndrareo ny tena spécialiste ny fanondranana zavatra ngeza be. Bolloré, société SDV Bolloré, jerefo koa io. Matoa misy ny bois de rose mivoaka, de ny société de transport ngeza, de transport de grande, ina moa tiako tenenina, de grande marchandise et de grande quantité, le faran'izay ngeza indrindra hoe poids lourd, de SDV zay ihany ao Madagasikara, monopole SDV, c'est Bolloré. Donc ny bois de rose efa voaondrana ny volamena, voaondrana amatonina ny volamena mivoaka ao Madagasikara. Ny zavatra koa hitantsika de le Ravalomanana, Rajoelina tena tsy manaiky mihitsiny a ny ampivoatra ny entreprise malagasy a, fa potehana pory daholo zay entreprise malagasy vao tafavoaka kely a, ka tsy milelaka ny vodiny pory na milelaka ny vodiny ara vozankete pa mpotehana daholo. Tantine anay zao mifidy anazy de zao izy enjehana. Ah, je rigole ah, fa tena zay le izy, parce que il faut être réaliste, il faut être pragmatique oa. Donc ny tantine anay zany probe anazy tam'izany, nefa zao ny enjehany ny fanaovan'ny lalana rehetrarehetra lasany zareo daholo. Pourquoi c'est faut na de ianao ara milelaka azy, rehefa tiana atao maninemany de atao maninemany, rehefa misy hoe tu fais de l'ombre à leur business, de efa mihinan'ny zay ianao. C'est pas logique et c'est pas normal. Zay ato anaty conservation sy promoteur de ny destination de Madagascar, tena malahelo mahita n'iny espèce endémique iny ireny aondrana, mampalahelo, sady tsy hoe mampalahelo fotsiny fa tena tsy hitanareo, tsy hoe resaka hoe biby fotsiny hoe nalefa, fa biby manana ny valeur-ny a ao Madagasikara ihany no misy azy. Biby a malagasy amy malagasy tanareo ny tiako tenenina, tsy misy raha tsy eo Madagasikara. Sady zay le reny biby naondrana reny nampidirina tanaty cage reny, nampidirina tanatina fonja, ataontsika hoe fonja le izy, satria fonja mampalahelo be ny condition de transport ny zareo, mampalahelo be, tsy fifanajanany zoan'ny biby koa. Ny biby moa aveo manan-jo ao Madagasikara, ny olombelona raha tsisy zo, tsika malagasy raha tsisy zo. Fa ny zavatra hitantsika koa hoe matoa natao lumière hoe mibiby, satria mibiby mbola manana valeur kokoa noho ny olona ao Madagasikara sy ao Afrika. Raha nareo maheno ny discours reny prince le, non, le prince William, en tout cas ça m'a tellement fait tilt hoe ny noho ny fidéveloppe ny olombelona no mahafaty an'le biby. Jerenareo tsara fa mibiby a mbola manana condition tsara kokoa noho ny olombelona ao Madagasikara, ny olombelona ao Afrika na any Congo. Moi je parle de Congo. Any Congo zao ohatra, any Congo a matoa manao aletanareo le accord ohatry nanaovany zareo tao Madagasikara tamin'ny 1972 miaraka amin'ireo fatikarana pour reo, de manao accord ny any ao Rwanda ampidirana faty, ampidira syriana sy pakistanais ao amin'ny taniny, fa tsy hijanona ao amin'ny taniny. Fa hitanareo, satria misy cobalt. Cobalt zany a minerai ampiasaina amin'ny tout ce qui est haute technologie. Misy cobalt ao Congo ao, de jereo ny fiexterminen'ny an'le olona satria mainty. Tsika aza mieritreritra ny tenantsika mihitsy ny hoe fotsy, fa tsika mainty. De jereo ny fi extermineny an'le olona, jereo a ny avancement ny fi extermineny reo vazaha reo amintsika, satria reo karanareo efa ny 90 % manana ny entreprise ngeza be indrindra ao Madagasikara, anana ny monopole ny téléphonie karanany ao ambadika ao. Efa nalefako teo na taminareo daholo ny anaran'le karana be dia be a ao ambadika ny téléphonie, ao ambadika ny Jirama, ao ambadika ny fournisseur ny Jirama. Délégation de service public antsika zany, hoe service public zany a tsy maintsy atao foana zany ho an'ny vahoaka, en orientation des vahoaka. De iny tsy maintsy atao iny a de ny état no mandoa, fa na de ny zareo raha manao ny asan-drareo na manao tsy manao ny asan-drareo, de ny état mandoa. Normalement c'est service fait de base, fa tsisy an'izany, ça n'existe pas Madagascar zany service fait zany. Rehefa vita ny rehefa ana de intelo iny efatra ianao mandoa vola ho amin'ny fatikarana ny olona koa am'izany. De plus a raha ohatra hoe orientation amin'ny citoyen, de tsy maintsy mandoa koa hetra miaraka amin'ny Jirama, mandoa hita moa, mandoa ohatra zao hoe abonnement na mandoa ohatr'izay, nefa ny service meporiny zareo a maniny amaniny. Jereo koa fa mbola israeliana koa mbola nampidiriny zareo teo, israeliana no samboany zany vaisiny israeliany. Nitadidio tsara fa Pegasus a c'est un logiciel israélien, fa ny développé ny vazaha rehefa avy eo. Tadidio koa fa ny de Pegasus a Predator, efa niresahako taminareo le resaka Predator sy Pegasus. Pegasus no ancêtre en Predator. Ny zavatra Predator mandeha ao Madagasikara ao a cérébro le manao ana de masse a de le anankiray le mitifitra an'le hoe ito téléphone ito a, téléphone any tiako no atao, tiako atao ho azy, de azondry zareo sans même envoyer de lien ni quoi que ce soit dès que votre Bluetooth est ouvert. Donc on continue. J'en étais où aussi? Moi j'alerte ny situation au Congo ah, c'est la situation ah isy ao Madagascar, satria feno ny arena be dia be ao Madagasikara. Tsika koa moa le Andry Rajoelina tsy taky any îles Éparses zany. Asa mieritreritra nareo ho azontsika ny îles Éparses raha mbola le Andry Rajoelina no mitondra eo. C'est juste une comédie mode panafricaniste. Il est loin d'être panafricaniste, ce mec là. Il respecte toutes les feuilles de route, feuille de route ny vazaha ny respectena hatramin'izao. Ohatra ireo mbola reo karanareo mbola nonondry le Ravatomanga sy ndry le andra mampina le maniny vahoaka mitovy aminazy a malagasy mitovy aminy. Ary izy a efa tsy raha efa niteny mihitsy le Ravatomanga hoe tsy raharaha iny zay vahoaka, tsy raharaha iny zay ana, fa ny ao am-paosiny ihany no tiany a tiany fenoana, ny intérêt personnel any ihany no tedaviny a fa tsisy intérêt any vahoaka. À partir de ce moment-là, pourquoi laisser la main à un seul homme, à une seule entreprise, concernant ni à tout ce qui est import-export, hein? Surtout hoe ny surveillance ny pro ny douane, tout ce qui est douane en fait, tout ce qui est entreprise douanière, olona manana ny intérêt any izy. En plus, il y a un conflit d'intérêt. Pourquoi personne tsy manina ny olona tsy sa manao ina moa tiako tenenina, manao procès ho an'le Ravatomanga? Pourquoi sy le Andry Rajoelina ny société Razakandisa koa mbola jerena koa? De ahoana zany? De tsika zany inany manny eto foana, de inany manny eto foana. Ny bibitsika angalariny zareo raha reo mijanona amin'ny tanitsika de manome arenatsika, fa maninona miala ao amin'ny tanitsika amena arena amin'ny hafa? Ny vary ary efa vary manne, efa vary lopory no omenan'ny olona, nomena ny vahoaka, efa vary lo, efa manne. Ny vary malagasy anefa, ny vary ny Malagasy mamboly vary fa tsy mahazo mihinana ny zavatra namboleny. Taiza nareo mbola nita firenena ohatr'izany raha tsy ny firenena ao Madagasikara? Tsy maintsy ame alefa alolo no ny produit ana fatikarana pory mo tsy stockena ny sasany, de rehefa hatreo de atao manne amizay. De le stockage là, ça crée quoi? Ça crée de la demande, création de demande, fanontaniana. Comment on appelle ça? Demande, création fanontaniana, création ny ohatra zao hoe tianao andeha daholo ny varinao rehetrarehetra, de mody atao kely fotsiny alefa eo ambony eo amin'ny marché eo, de mody atao lafo be le izy an, de asiana stock ary de asiana, comment on appelle ça, stockage, stockena ny vary sasany, de mody atao tsikelikely eo, de ny sasany lo, de ny sasany efa vary efa manne maniny koa moa, efa tonga avy any amin'ny Thaïlande ny any, de manne maniny, de rehefa avy eo de mihinan'ny maniny daholo ny Malagasy, nefa tsika mpamboly vary be indrindra, tsika manana vary ny farany lafo indrindra sy tsara qualité indrindra eran-tany, fa tsika tsy mahazo mihinana azy. Na de zay politika an'le rajojopory zay raha de efa politika manne manompory, satria mamela manome alalana be any marché de première nécessité ho an'iza? Ho an'ny fatikarana pory foana, tout simplement, fatikarana qui est sous le sol de la France, la France Afrique. Ny crime ange de tena tsisy force équitable aminy e commandement an'le rony daholo, nefa izy manana ny force no manana ny hery. Ka zay ka anjaranareo no mieritreritra reo hoe tena na manana hery mba mila vatataipo rehetrarehetra zao. Za koa soa ihany fa tsy tany. En tout cas, c'est pas comme ça que j'aurais réagi raha ohatra za hoe za lehibe tao Madagasikara tao a. Tsy ohatr'izay mihitsy ny réaction ko alohany a. Ohatra ny efa misy maty, efa misy ohatrohatr'izay no nataoko tao ngamany le like. Donc c'est inadmissible, zavatra inadmissible daholo nataon-drareo. Tsy resaka OPK ntsony nefa na fa tonga de manao organiseo ny zavatra anareo, organiseo ny OPK zany a. Ndrareo manana assurance pory tanareo na vola angalariny aminareo, tanareo resa ny zavatra afaka mbola anaovanareo manne anazy, satria zavatra alatra de hitanareo io eo amin'ny ao Taninarenina le manao change iny, le manao an'le change na vola iny am'ireny a, 10 000, 5000, 20 000 balles ny azo am'ireny. Je montre zavatra illégal, de raha zavatra illégal no pehanao a, de teto ala de tsisy, c'est y a pas, tsisy ihanina, tsisy problème raha ianao mipoika zavatra olona illégal. C'est que ny teneniko anareo hoe nareo na mangalatra ny zavatra olona illégal, de tsy afaka manao, tsy afaka mitoriporo mihitsiny izy, satria vola illégal no ataony. Azonareo tiako tenenina? De asio eritreritra, de asio sainana, de manao rotaka karanana, de manao bekara, de tadidio foana zay hoe. Zavatra pertinent tsy afaka ikitihan-drareo de façon légale no ipehako anazy, satria na raha ohatra le vola ao an-taninarenina no angalarina, tsy afaka mihitsy izy mampiasa ny assurance-ny. Azonareo tiako tenenina, satria mbola vola tsy voablanchi-ny eo fa vola mbola maloto pory de eo ny peanareo anazy. Analyse eo peo anareo anazy. Ça, je donne des informations amina. Donc eo a tsy afaka miteny mihitsy izy hoe nangalariny mpangala nangalariny olona ny vola nangalarina. Donc zay bobaka ny olona conscient fa tsy say de mila misa, satria tsy vazaha mihitsy ny anavitra antsika io, fa satria ny vazaha no mampinany amaniny atsika. Ny traité de Berlin de 1880, 1888, 89, 88, je sais plus, de ny zarany afrikana, ny zanany tanàna afrikana no nataon-drareo a de ampinany amaniny atsika, tsika tao anatiny tao. Donc anjarantsika tsirairay avy a no mieritreritra. Ny Sinoa, ny Vietnam, ny Sinoa ny tadiavin-drareo ny zanahana, fa ny Sinoa tsy nanaiky. Ny Sinoa nanana ny maha izy azy, soa tsy nanary ny maha izy azy, tsy nanary ny Andriamanitra, tsy nanary ny filozofiany, tsy nanary ny maha Sinoa ny Sinoa na de nampidirina raha ny guerre de l'opium. Zany koa ny tao Vietnam, tsy nanary Indochine aloha, satria c'était une colonie française avant ohatra hoe de nitonga ny guerre de Vietnam. C'est ce qui ina moa zany hoe ohatrany hoe concrétisation ny guerre entre l'Est, le bloc de l'Est et le bloc de l'Ouest, ny resaka guerre de Vietnam. Fa ny Vietnam tsy nanaiky mihitsy a fa nanao foana zao ny zareo a tsy sous le joug des Américains. Ny Américaine respory satria naninona? Satria nisy manifestation dans les années 70 a Woodstock. Donc tsika koa afaka manao an'izany, tsika koa afaka mihetsika ho atsika, tsika koa afaka mitsangana ho atsika. Tsika tsy, on n'est pas un peuple, tsika mieritreritra ny tenantsika hoe faible, fa tsika tsy faible zany. Ny esprit atsika nataon-drareo na lemendrareo a fa efa anjakatsika zao no mifo de mifoaza amin'ny tsy foaza tsikelikely a de mifoaza amin'ny fo madio ampiakarana ny tanindrazantsika. Ça commence par des consciences simples, conscience simple. Raha ohatra za hoe nao mahita Malagasy a dans le besoin, na hoe afaka ampianao izy, de ampio izy. Rehefa hoe manana le na de aza n'attend jamais rien en retour. Aza manontany hoe zako mila an'izao na mila an'izao na mila an'izao. Tsy mila miandry ninona, fa ny zavatra tenenao amin'iny olona iny fotsiny hoe rehefa manana occasion ianao anampy olona Malagasy mitovy aminao, de ampio Malagasy mitovy aminao, c'est tout. Tsy mila, vous voyez ou pas? Fa reo vazaha reo a ny zareo samy vazaha mifanampy. Raha ohatra ianao hoe miditra anatina entreprise anankiray ka misy vazaha ianao, ka concurrence amina vazaha, concurrence ana vazaha, matoa ianao zay nyraisiny, de ianao zay mahay be no le vazaha nandalo teo. Tsy hoe mahay be, mahay be, mahay be deux fois, fe mahay be 100 fois au centuple zay ianao vo raisiny. Fa alohan'izay de vazaha foana ny mandeha eo, ny olona aloha olona fotsy foana ny mandeha eo. Ka am'le Ravatomanga sy le iza naranty sy le Rajoely efa namaritra ny tanindrazana, c'est plus des gens qui sont dans notre tsy ao anatin'ny lista ny olona mahasoa ny tanindrazana reny, fa anatin'ny lista ny olona mampinany amaniny tanindrazana. Ce sont des homoncules. Dikan'izany a marionnette ny vazaha, saribakolo ny vazaha. Ilay fifanampiana samy gasy tena mety. Resaka social, tsy resaka social, resaka altruisme là. Le côté social, ça doit être le travail du gouvernement. Tout ce qui est côté social, ça doit être le travail de l'État, fa tsy travail an'ny vahoaka zany. C'est une histoire de conscience spirituelle, c'est une histoire d'altruisme entre soi, amle manomboka le fifitiavana ny mamalagasy. Ça commence pas encore. Satria tsy manao social mihitsiny a ny vazaha rehefa andeha hoe ampiditra ny namany ao anatin'ny entreprise, ny hoe na hoe vazaha mitovy amin'ny ao anaty entreprise. C'est pas du social qu'ils sont en train de faire, c'est du communautarisme saka fantaniny zareo fotsiny ana. De zay azonareo tiako tenenina, satria sao manjaka amin'ny tany de c'est du favoritisme au niveau de la couleur de peau e. Zay de ianao koa afaka manao izy, manao tsy mahalala maty ianao koa manao. Rehefa ianao manao de lazany fa communautarisme. Oui, je comprends ce que je voulais dire. Oui, c'est ce que je voulais dire. Ok, donc il faut être à l'éveil, il faut partager tout. De ny objectif atsika de multimilliardaire, multimillionnaire tsika tsirairay avy io, tsy na izy io, na izy io, na izy io, na izy io. De zay, satria zay ny objectif atsika hoe Malagasy rehetrarehetra manan-karena ohatrany any Dubai, manan-karena ohatrany any Emirates. Amin'ny arenatsika, raha ny arenatsika no jerena, tsika mbola manan-karena an'ireo Dubai ireo. Fa maninona tsika manome manompo ohatry zao ny zareo nefa migagner 10 000 balles zany a par mois zany ny olona ny, comment on appelle ça, comment on appelle les gens de Dubai, le tavaratra reny, lol. Donc zay. Je crois que j'ai terminé. Je vais aller sur TikTok et tout, je vais faire une petite vidéo ataoko amin'ny teny vazaha amizay a fantatry ny olona tsara daholo a. Je me mets en direct sur TikTok a, de TikTok amin'ny teny vazaha. Je sais pas encore si c'est teny vazaha ou teny gasy, mais en tout cas, il faut que le monde entier sache que il y a encore du détournement chez nous et il y a encore, c'est toujours ceux qui sont là, au pouvoir, qui détournent l'argent du peuple. Les Saoudiens, voilà, merci très cher. Les Saoudiens. Donc, voilà. Zay a no, merci Malina del Sol. Zay no resaka antsika androany a. Ny page quoi, ina moa tiako tena, Shadowban, de ny page kokoa signaleny zareo be de be, be de be misignale ny page. De aza misalasala mizara, aza misalasala mampafantatra ny vaovao a, aza misalasala manao j'aime, aza misalasala manao cœur be de be a, aza asiana atao, aza asiana salasala daholo ny zavatra rehetrarehetra zany, satria ady ho an'ny tanindrazana ny ataontsika eto. On fait de la résistance là, résistance no ataontsika eto, ary tsika tsy manaiky mihitsiny raha tsy miala reo zay hoa. Bisous be daholo a, tahin'Andriamanitra angasana Zanahary, tahiny fanahelo, tahiny fanany rano sy ny tany, tahiny fanany afo sy ny fanany rivotra, tahiny fanany sept planète, tahiny fanahany tenanareo ihany nareo a. Nareo manjaka amin'ny taninareo, tsika no manjaka amin'ny tanitsika, tsika no mpanjaka. Tsy tokony reo karanareo no manjaka eo amintsika, nareo vazaha reo no manjaka amintsika, nareo sinoa reo no manjaka amin'ny tanitsika, fa tsika gasy no tokony hanjaka amin'ny tanitsika. C'est tout, zay hoa otep.